Vokatra zegny ataontsika hoe ny zava-misy amintsika eto, araka ny renintsika izay novolagnin'ny filoham-pirenena iny, niezaka antsika teto fa izao zegny antsika maro ny ahiahintsika any hoe misy cas araiky antsika ka ny aretigny avy amin'ny coronavirus io eto amintsika Nosy Be. Ka araiky ho za satria io araiky io zegny rehefa nataontsika ny test ze teto tamintsika Nosy Be, efa regnitsika tsara fa efa misy test rapide nalefan'ny fitondram-panjakana, vita izy igny tsy maintsy mandalo magnano test faharoe any amin'ny Institut Pasteur zegny le olo. De nalefatsika koa zegny le prélèvement nalefa tagny amin'ny Institut Pasteur, de ny valin'le analyse avy any amin'ny Institut Pasteur no ilazana fa hoe voan'io aretin'ny coronavirus io ny olo araiky. Izy koa zegny tsisy valiny avy any amin'ny Institut Pasteur, mbola tsy confirmé zegny le cas. Ke zao zegny atsika manana cas araiky confirmé avy any amin'ny Institut Pasteur. Izy io ma efa nisy ny fandraisan-tanana natao izy, de misy koa zegny atsika cas araiky ao mbola miamby, mbola tsy confirmé zegny izy fa mbola cas suspect satria mbola miambigny ny valiny analyse faharoe zay natao any amin'ny Institut Pasteur. Io zegny araiky mo eo amin'ny 52 ans, de araiky 74 ans, de samy cas importé, zany hoe olo avy any ivelany zegny, olo nandeha niboaka tany ivelany, avy eo nitondra izy nandeha aty, fa tsy cas contact, zany hoe nifampipetapetaka tamitsika teto. Fa io zegny ny ezaka lehibe ataontsika zao mitady le contact regny, ka ilana fifanampiana amitsika jiaby manoloana zegny cas zegny. Moa marina atsika miahiahy zao zegny, efa regnitsika fa hoe misy zegny le cas, de mbola magnentana zegny ny fandraisan-tanana atsika tsiraikiraiky agny hagnajatsika le fepetra jiaby matetika mipodipodiny comité regny, ary koa ny mba hagnarahantsika tsy tapaka ny fandaharana na amin'ny radio izy na amin'ny télévision. Misy eo amin'ny 8 eo zegny rozy io zay hoe nanana fifandraisana tamin'ireo olo aby reo, de mbola miambiny valiny analyse koa zegny reo hoe de arehana maso fahasalamany mandritra an'zegny fotoana zay. Ya, iny moa zegny isaoran'Andriamanitra, isaorana koa zegny ireo mpiara-miasa amin'ny fahasalamana zay magnano haintso zavatra mikarakara izy ireo, de hatramin'izao zegny mbola tsisy ahiana zegny fahasalamandreo fa salama tsara. Isaorana fampahafantarana ataon'ny médecin inspecteur teny. Raha ny fomba fiasa ato amin'ny anivon'ny komity, dia izy zany no mitondra teny mahakasiky fahasalamana ny olombelona, satria izy médecin de formation, avy eo koa solotenan'ny ministère fahasalamana, ka de isaorana moa izy aminazy. Fa ny raha azo ampiana fo angamba amin'izy regny, dia tsy marary be kay atahorana ho faty olo zay zany tegna fehiny zay zany le tegna koragny zany. De tsika zany aoka ho tony, avy eo tsy araka an'le tsaho mandeha hoe fa maro kone fa mandeha 20, efa feno tragno ary Ankarakely, magnanjeny zany le koragnan'olo, tsisy raha magnanjeny fa zay zany zava-misy amitsika eto. Avy eo ampatsiahivigny amitsika koa fa atsika zany efa maro ny ezaka natao atra tamin'ny faraparany volana janvier tagny, miditry février, mars, miditry avril atsika zao hoe dia raha zahana zao io le.